Hitanareo, lasa adala ny mpanaraka an'le kongona, le kongona mpanaraka an'le Andry rehetrarehetra, hoe zany teny hoe mpanao fanafody. Je retire rien de ce que j'ai dit. Matoa reny lasa adala en PLS, mitady zavatra rehetrarehetra hiprouvena hoe tsy manao an'izany izy etraotrao, de problème, de zavatra misy marina ny zavatra teneniko zay foana ny eritrereto zay. Matondry zareo en PLS manenjikenjika be ohatry reny a, de misy raha marina ny zavatra teneniko. Partage be de be ny vidéo ako a, satria mantsy efa manomboka ho lasa adala, de be de be ny anao signalement. Ah bah, c'est où? Oups, oups. Donc zay teneniko anareo hoe mampime be anandro zareo. En tout cas, je savais pas que ça allait faire autant de vues, hein. Zahako manany iny, je savais pas que ça allait faire autant de vues ny vidéo ako any. Efa mahatratra ny 11 000, 11 000 réaction, nefa za koa raha tsy nitady réaction courne, juste manany ihany. Donc salut Stefano, salut Nerina Antonio, salut Dija Belou, salut Bemas Mayana, salut Naya Fanambintso, tsara akory aby. Ah, tsara ro, salama tsara ro. Salut Feni Tsiniaina, Rad Patrick Stefano, salut daholo nareo, salut Mia. Donc je vous disais, lasa adala PLS tanareo. Raha ny olona ny tena hoe madio a, sy tsara aloha, sy ihana, tsy mamosavy ny vahoaka ny ohatry ny ataon'le Andry a, rano maloto nasaina sotroina, rano maloto zany hoe manala hasina e, manala hasina ny vahoaka zany a. Ina moa no tiako tenenina? Ny ampisotrony rano, jerenareo anie le rano e, sady menamena be no ohatry sady voretra be a, tsy efa rano tay ve reny? Reny ny asaina sotroinareo, reny ny asaina mampandro anareo. Trereto fotsiny hoe dans la spiritualité, rehefa ny rano maloto miditra hatrany amin'ny lohanareo ka hatrany amin'ny tany a, de ny dikan'izay zay safo-pory zay. Ka moi je vous dis, mamosavy ndry zareo, et moi je retiens tout, je retiens, je garde ce que je dis. Mpamosavy jereo e, zandrareo faly na reny Stade Barea reny ary averinareo fa inona reny? Reny natao hoe fanaovana sorona, fanaovana sorona reny. Candidat 13 no maty teny, 13 ny numéro any taloha. Ah, coucou Manja kely, mba ataovy coucou, coucou, coucou nahita Sonia, coucou, cœur sur toi. Coucou kely Monsieur Edmondo. Ah. Bisous ndry, bisous. Ah, coucou Smara Smara. Coucou daholo nareo. Donc je disais, lasa dalandrareo amin'le zavatra noteneniko iny. Non, ce n'est que le début, hein. Ça efa miteny anareo hoe j'ai regardé tout le mal qu'ils font là. Zay zavatra ratsy atao rehetrarehetra de jereko daholo, de jereko atsipiriany daholo, de averiko any am-bavany any daholo. Satria ndrareo ils sont très bons à la com. Moi, j'ai même pas besoin de télévision que je suis aussi bonne à la com. Vous inquiétez pas. Masio resaka carte orange akia. C'est les cas. Fa les 30 000 ariary, les 300 000 ariary raha mbola tsy hitan'ny sasany. Le carte orange, hitanareo zany atao hoe clientélisme. Ny président any Orange ihany zany izy, hitanareo reny le olona le tsy mataty a. Satria mifiran'ny vahoaka. De au lieu de essayer, miessayer a, migagner ny fitiavan'ny vahoaka, de vao may manipaka. Fa toy izy tsara ry le Andry a, fa zay ny ampidika izy ao tena sy ny akolita tena eo amin'ny pouvoir eo. Toy izy tsara le manipaka vahoaka ohatr'izay. Fa atao amin'ny vahoaka mihinany tsy fihinany. Da any aminazy any ale, de any amin'ny vahoaka any retour. Zay foana, tadidio zay. Tanareo rehefa izy zay manao clientélisme hoe ny nako a, ny olona miaraka amiko any a, nomeko an'izao a. Quand t'es président, tsy ohatry reny ny fomba fitondrana. Jereo tsara fa mifoza da foza fotsiny nahazo jerona koa. Sady zay mampalahelo be, sady zay nefa iza koa mbola vao may faly be satria nahazo jerona koa. Foza ihany nahazo ny. Nahazo ny retour ny zavatra hoe anina zany natao hoe clientélisme. De rehefa manao clientélisme de zavatra tsy mety zany a eo anatrehan'ny fanjakana, eo anatrehan'ny lalàna, tsy mety zany. De reny a afaka atoriana satria izy a tsy candidat ntsony izy io fa président ny investiture an'iny. De donc afaka atoriana tsara mihitsiny. Efa nisy test tsy haiko, nisy article laza fa misy matière fécale hitanareo. Efa asian-dry tay zany le izy. De raha ohatra hoe rehefa asian-dry tay a de efa tsy manala ny hasina anareo. Tadidio tsara fa nanomboka tamin'ny rationnement en d'eau nanaovan'le andry anareo reny a resaka conditionnement reny, conditionné nareo a hiditra dictature. Mivavany a efa niteny hoe ampidiriko dictature nareo. Ny fomba fitondran-tena efa mitady ampiditra anareo anatina dictature. Ny akanjony a mangala tahaka amin'ny Kim Jong-un. De efa tadidio zay fa raha nareo mbola manaiky ho tsatsahan'le andry de mbola hihinan-tsy fihinana nareo, mbola hihinan-tsy fihinana nareo. Vao manomboka fotsiny io ny fanaovana anareo mihinan-tsy fihinany, vao manomboka fotsiny io ny fanaovana anareo mampiditra anareo any amin'ny kizo. Ce n'est que le début, vao manomboka fotsiny io. Ka raha ohatra zako miteny hoe mpamosavy iny a de mpamosavy zay iny, anjarany manondro hoe za tsy mpamosavy. De zareo efa tenenitenisany hoe ah, izy zao mahafantatra an'le izy, izao no tena mpanao anazy. Ka very tena fa zanga marary ny foko raha za ko laza tena fa mpamosavy. Aleoko mbola miondrika eo anatrehan'ny rasako toy izay miondrika eo anatrehan'ny rasam-bazaha. Fa aza mampime. Donc sady izy koa nge tena be animation e sy ny manipulateur tena marina mihitsy zany de M. Et nous les pauvres, on accepte toujours pourquoi on a besoin de satisfaire notre besoin. Leo be a tena ndry eritrereto fotsiny hoe ny vazaha mametraka anazy io. Ny vazaha tamy tonga tao amin'ny tanitsika nanagadra ny olona atsika, namono de nanginitsika, namono ny olona atsika de nanginitsika, na nampijaly, nanapaka ny tanan'ny olona rehefa ohatra zao hoe andeha hitsoaka sy ny tariny, hoe mitady ny indépendance sy mitady ny liberté any, na de nanginitsika, nampanaovany travail obligatoire, STO, service de travail obligatoire, de nanginitsika, namono 100 000 minima olona tao anatin'ny tanitsika de nanginitsika, na nandevo atsika de nanginitsika. De mitohy izy rehefa niala ny zareo de tsy fony nanalany, tsy fony ny arena be atao napetraka tao. De mody ny lazana hoe zay nametraka nanao infrastructure anareo fa tsy maintsy averenareo alovinareo ny dette. De nanginitsika rehefa hatreo de napetraka ny saribakolony de nanginitsika rehefa hatreo. De zao a angalariny daholo ny arenatsika amin'ny la France Afrique de manginitsika, angalariny ny taovantsika sy ny tsy ny arena akibon'ny tany sy ny arena faune et flore de nanginitsika, sotasy tany maha olombelona atsika de nanginitsika aba amin'ny alalan'ny karana sy ny ireo homoncule amin'ny vazaha rehetrarehetra ireo a olona saribakolon'ny vazaha rehetrarehetra ireo de nanginitsika. De oviana zany tsika ny fo e ampisotrony tay zao ny olona ao Madagasikara de manginitsika tsika. Rehefa mahasamy teny de mbola misy mbola manenjika antsika hoe tsika mbola misy manenjika hoe iny zao satria voavidim-bola ny sasany, fa mbola manginitsika satria nakabeazany. N'oublie pas afaka 6 % fotsiny ny mivoty anazy, 4 % fotsiny mivoty anazy a 6 % nandeha mivoty de nanginitsika. Nalefa ny natao no forcing nindritra candidature, nanginitsika, mody hoe manao zavatra pacifique, nanginitsika. Nalefa ny vonoana ny nidoni, nanginitsika. Naretena daholo ny olona miaro ny zo amin'ny malagasy rehetrarehetra, nanginitsika. De oviana zany tsika ny fo e? Angina foana ve? Angina foana ve? Amin'io olona efa mangalatra io, manao clientélisme izy zao. Ny akamany any nampiakariny ameny vola sy meny arena. Manginitsika amin'ny foko rehetrarehetra mahafantatra hoe ny olona ao Antananarivo ihany sy ny ao Antsirabe ihany nampiakarin'le Andry fa ny sisan'izay de le olona le minono anazy ihany ny afaka apetraka any eo. De nanginitsika ny foko rehetrarehetra, ny sasany ara mbola faly minono anazy, nefa ny pouvoir tsy mitovy mihitsiny. De manginitsika prédateur ampidiriny ao Madagasikara, de manginitsika. De hoe inona kiny atao? De manginitsika, de manaiky foantsika hoe ana. De za ko no lazana fa manenjika olona. Za tsy manenjika olona, fa izy no tsy tia anay, izy no tsy tia amin'ny vahoaka. Nangina foana zay tsika, de ovintsika ny fo vao manomboka miteny kely, de lazana fa adala. De farany de ny sasany mbola miverina mangina foana ihany koa. Sasany ara vao may pire le mangina, mbola eo ihany. Sady zay le mangina aloha nefa zavatra ratsy fa le izy le mandeha mandetika ny zanany mandetika ny havany mandetika ny olona samy teny zay mbola vao may mampaka makandoso makaleo. Fa tsika zany angina foana, de manaiky, sady zay ao anatin'le fanginana manaiky ny anaovany zareo an'izay. Mangina ozy izy ny olona volamena, fa oviana nareo no ny fo? Satria le volamena tô tsisy mihitsiny, tô rano tay no mampisotrony anareo ao. Ny vidim-bary io hiakatra amin'ny mois de janvier 5000 ariary. Isany hihinan-kanina, isany tsy hihinan-kanina. De reo kongona rehetrarehetra ny lelaka anazy reo atsiaro ana amizay hoe tia mihinana tsy fihinana, fa 5000 ariary ny vidim-bary. Le 300 000 ariary na nampanantenana tsisy, ary tsy anina ny étudiant raha tsy mimena ny bourse-ko tenisany andeha azo ininona eo. Asa mampime ny sasany mamaritra tanindrazana, manenjika ny Malagasy mitovy aminy ny olona hoe zay ihany. De mihaino ny teniko, mihaino ny communauté internationale. Communauté internationale ny intérêt ny miprotéger ny ao amin'ny tany ao. Ny zareo efa manao trafic d'organe ao amin'ny tanitsika, manginitsika. Zazakely firy ny efa matimatin'ireo atao sorona? Manginitsika. Juste ça. Et même mes parents m'embêtent avec la politique, mais moi tena manaraka, je suis toujours tes vidéos. Fa zao vao nahita ny direct. Bonne continuation ndry, bonne continuation Mian, je t'embrasse très très fort, cœur sur toi. Tadidio zay, vous êtes la nouvelle génération. Nareo no mahavita manatsangana an'io Madagasikara io. Tsy génération an'le anti-daly isan'ny 50 taona intsony e, fa de 51 taona ane le Andry e. Donc tsy génération an'ireny, reny efa nandetika ny tanindrazany reny. Tsy ny génération an'olona nantitra reny ny afaka hampiakatra amin'ny Madagasikara. Bonjour Cynthia, bisous be anao, bisous. Ny zavatra hita de manaiky de na fa ahoana maninona antsika mangina foana? Satria nampianarina tao anatin'ny ny fivavahan'i Jesosy sy ny fivavahan'andre ny kristianina hoe tsy maintsy mangina, tsy maintsy mangina zany. De io mangina io tsy samy mitsangana io, mipetraka io, miforitra io hoanina io, hiandry Mesia. Fa nga Mesia anareo iny olona mbola olona fotsiny e, mbola iondrikondroa-teny isan'isan'andro eo e. Ny razana anareo tsy ataony hoe devoly, fa ny olona fotsiny e, ny razana ny nena sy nareo asay miondrika amin'ny razana, de nareo manaiky. Donc zany mila eritreritra sy mila fanontaniana daholo zany hoe fa ahoana. Bisous, manaraka anao foana zay fa bonne continuation, fa tohizo foana ilay toetra tsy mety tsara velatsy, fa io mampilay io tsika milay foana. Tsika koa tsy tsara velatsy io, fa rehefa tsy tiana de tsy tiana, rehefa tiana de tiana. Rehefa ohatra sao hoe za zao za tandroany nisy diso, nisy na diso anao, de je reconnais d'être en tort. Tsy mahamenatra zany ary tsy mahano za hoe menatra hoe za diso, de menatra hoe ha za tsy diso zany. Nefa fantako pour zao fa za diso, tsy mahamenatra anahy koa zany. Fa rehefa zako fantako hoe zako marina, de tsy na de andeha hanodikodina ana amy lohako eo, fantako hoe za marina de marina zay. Za mangala anao foana eta efa atao tsatoka ny tay e zay. Coucou ma chérie d'amour, za tena supprimer aloha, tsy mety amiko tapaka fa vola le izy a, fa za tsy tia olo hypocrite. Moi, je suis pareil que toi. D'ailleurs, il faut que je t'appelle, fa mamanay ny antso anahy de tsy afaka namaly andria tamin'ireny. Salut manana. Coucou ndria. Milay ianao, ny phrase avoakan'ny vavanao a azo raisina daholo zay. Sy veritreretina angina foana zany tsika, de angina jusqu'au vina tsika, ny angina jusqu'au vina tsika ny miondrika ny indépendance atsika tsy azotsika tata total. Tsika mbola vahiny ao amin'ny tanytsika, tsika mbola miondrika eo anatrehan'ireo vazaha sy ireo karana sy ireo faty sinoa reo, satria misy sinoa koa ao a, tsisy ilana azy a. Za mety sinoa, soit dit en passant hein. Omeo kely koa aloha le Alain Andriams inona indray no nataon'le ry zany le marikoriko be amin'ny le Gasikara Fenosoa ao. Il a dit que les élections dernières, pas de bien évidemment qu'il y avait que des fraudes, mais de toutes les façons, je vous dis, comme c'est appuyé par la communauté internationale, c'était à nous, nous peuple, de nous lever. C'était à nous peuple de se lever, de se révolter. Mais nous peuple, on s'est tu, on s'est tu, on n'a pas parlé, on n'a pas osé. Voilà ce qu'il en est. Le Andriamanitry ny akamasoa Pierre Pedro manao azy mafy satria fantany fa hitombo indray ny 4000 mako ny hitanareo zako a. J'ai déjà rencontré Père Pedro en 2001, ça 2002, de zako a, je suis pas d'accord du tout. Za tena tsy mifanaraka mihitsy raha za tsy manaiky a ny système amy Père Pedro, satria io système io a ny ampidika atsika. Nareo mieritreritra hoe manavotra olona, fa tsisy ny vazaha zany a tsy manao zavatra hoe hanavotan'olona zany, fa zavatra calculé daholo ny vazaha rehefa manao zavatra ny zareo. Hitanareo io resaka entraînement io a, ampidirana antsika anatina réserve, tsika no vahiny amin'ny tanytsika. Efa niteneniko anareo zay, ny any Australie, ny aborigène, ny tompo tany a no tsy manana zo kokoa no ny olona vao tonga ao. Ny sinoa maka nationalité australienne mbola manana zo be dia be kokoa noho ny aborigène. Normal ve zany? Any États-Unis a, ny indien ny Native Americans, parce que ce sont pas des Indiens, Native Americans, qu'est-ce qu'ils font, les Native Américains, hein? Ao anatina réserve ohatry ny nataony Père Pedro amin'ny tanytsika. Il faut toujours regarder deux poids deux mesures ny zavatra rehetrarehetra. Inona ny asa asainy miondrika alohany inona nareo? Tsy asainy miondrika alohan'ny Andriamanitra ny vazaha fa nganareo vazaha, fa maninona nareo tsy maintsy miondrika amin'Andriamanitra vazaha nga mitovy aminareo ny lokony? La Bible, hein, ils se sont inspirés des dieux égyptiens, ils se sont inspirés des dieux babyloniens, des dieux sumériens no nanamboarana ny fivavahantrareo a. De natao fotsy Jesosy, natao fotsy daholo rehetrarehetra reo. De hitanareo rehefa nareo rehefa miondrika amin'ny la croix andrareo, de la croix any fotsiny, la croix kemita zany a, tsy katalina ohatr'izao fotsiny. Il y a le truc de la femme, de ohatr'izao, de ny homme d'équilibre, comme tout est équilibre sur cette terre. Jereo fotsiny maso, ny orona lavaka anankiroa, ny vava misy lavaka ary ambony, de misy lavaka ary. Je rigole, vous avez compris, hein? Fa ny tiako tenenina hoe tsy maintsy misy deux hémisphères foana, le bien, le mal, etc., etc. Fa maninona atsika nanana ny spiritualité atsika taloha, fa maninona atsika no miditra midika izy ohatr'izao? Satria ny conditionné ny zareo. Conditionner-ndrareo anompo an'ireo fatikaran'ireo, anompo olona. De io resaka Père Pedro io de averiko aminareo, mbola averiko aminareo 600, tsy tsara ao amin'ny Madagasikara, tsy tsara ao amin'ny Madagasikara mihitsiny. Resaka conditionnement io, mba tsy ho tafavoaka mihitsy nareo. Fa ina ny problème ny DOM-TOM? Teneniko anareo ny problème ny DOM-TOM. Problème ny DOM-TOM, les territoires d'outre-mer on appelle ça, hein, territoire d'outre-mer et les départements d'outre-mer, ok. Anisan'ny territoire vazaha zany, ancien colonie malagasy, française reny, mody angalariny daholo ny arenao amin'ny tany le izy, angalariny vazaha daholo ny arenao am'le tany, ataon'ny vazaha exploitena ny olombelona na ny tany na ny rehetrarehetra, exploiteny daholo. De rehefa avy eo, de rehefa ohatra zao hoe le tanora kely avy any amy DOM-TOM hoe maintimainty hoditra no andeha hiditra métropole, de gafina nareo. Mieritreritra hoe ao Madagasikara ihany ny gatsika, ao Madagasikara ihany no gafina rehefa makaty andafy, fa ny olona ao amin'ny La Réunion ohatra zao hoe, na any Martinique na any Guyane, de gafiny zareo, tsy tiany zareo mena avenir. De mody miteny foana zareo hoe nareo zay mamela kafy anareo, zay mame azo anareo, fa izy nefa nangalatra harena firy. La Guyane, hein, c'est riche, hein. Il y a beaucoup d'or là-bas, hein. Volamena fotsiny any Guyane ny ary amina milliard d'euros mihitsy, na amina milliard d'euros, ohatrany wala amy centaine de milliards d'euros miala ao Guyane. Nefa jereo, mody hoe rongony e, potehan-drareo le jeunesse. Ny olona mieritreritra hoe tsara miverina amin'ny colonie vazaha. Tsy tsara miverina colonie vazaha, tsy tsara mihitsiny, fa hihinan-tsy fihinantsika, ohatry ny anaovan-drareo mihinan-tsy fihinana any La Réunion, ohatry ny anaovan-drareo mihinan-tsy fihinana any Guadeloupe, ohatry ny anaovan-drareo mihinan-tsy fihinana any Martinique, ohatry ny anaovan-drareo mihinan-tsy fihinana any Polynésie française. Fantatra anareo essai de bombe reny, hatramin'izao mbola misy sapona, hatramin'izao mbola misy matin'ny cancer, essai ana bombe nucléaire en Polynésie française. De nareo mieritreritra hoe ho falifaly be fa hihinan-kanina tsara sy ny tariny. Aza mieritreritra any nareo. La déjà l'Europe là est en plein déclin, mbola misy 400 milliards de dette tsy maintsy avoaka amin'ny paosy ho avy amy la France anaovana an'io guerre en Ukraine io. Te hitikidikizo tao natao nihinan-tsy fihinana iny colonie mbola nambanimbaniana ny Madagasikara ane, afangalana vola fotsiny e, fangalainy vola amin'ny vazaha fotsiny. Fa nareo aza mieritreritra mihitsy hoe zavatra tsara noho zay no ataony eo. Donc zay ny teneniko anareo hoe le resaka Père Pedro io, méfiez-vous, fa hanimba ny tanintsika ny andanany reny vazaha reny, hanimba ny tanintsika ny andanany ao amin'ny tanintsika ao. Aza mieritreritra mihitsy hoe hanavotra antsika. Ny olona rehetrarehetra mitady ny intérêt-any daholo, ary ireo vazaha reo surtout mitady ny intérêt-any. Jereo tsara, omentsika tany izy, omentsika rano izy, mandalo ao amin'ny tanintsika izy. Inona no nataony tao amin'ny tanintsika teo? Tsy namono vono olona be dia be no nataony tao amin'ny tanintsika tao. Tsika nangina. Omentsika amin'ny volamena antsika izy, mbola tsy ampy anazy ihany. Omentsika ny harenantsika rehetrarehetra izy, mbola tsy ampy anazy ihany. Omentsika ny harena kibon'ny tany, ny faune na ny flore, ny rehetrarehetra, mbola tsy ampy ihany. Ny harena any anaty rano, mbola tsy ampy ihany. Olona tsy mety hiampy fa mitady misikotra, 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 de misikotra amin'ny alalan'ny inona ireo olona saribakolony rehetrarehetra ireo mpanao politika saribakolony ireo. Donc tsy le micro ako ny problème, fa le olona manao signalement vidéo ako be dia be, zay ny problème. De rehefa de coupen'le Facebook hoe any be dia be ny signalement, de coupen'le Facebook ny zavatra teneniko. De zay ny antony mahatonga anazy ohatr'izay. Sa ve zany atahoran zareo fadiranovana? C'est très très bien. De toutes les façons, zay vehivavy afaka miakatra ambony fanjakana, tsy mila makany Vohipeno manao fanafody gasy, fa zay tonga de mahazo ny alalanay miakatra ambony fanjakana. Cynthia, inona zany ny teniny voalohany d'après toi zany no amino zao olana tena mijadina amin'ny firenentsika zao? Fantatra anareo daholo e. Ny amy mahagagana hoe maninona nareo manontany solution aty amiko aty, nefa fantatra anareo tsara mihitsy hoe inona no tokony atao. Fantatra anareo tsara mihitsy hoe inona no tokony atao, fa nareo fotsiny tsy samy manao anazy. Olona mamono ny ray aman-dreninareo, inona ny atao? Mioty. Ny olona manolana ny bavinareo sy ny anadahinareo, inona ny atao? Mioty. Ny olona mangalatra ny arenanareo, inona ny atao? Mioty. Ny olona manimba ny toerana iainanareo, inona ny atao? Mioty. Fa aza miteny mihitsy hoe tsy fantako. Zay verina ohatr'izany, fantatra anareo tsara mihitsy fa nareo no tsy mety, nareo no mangina, nareo no manaiky. C'est tout, hein. Efa azon'ny fanafody mpamosavy nge re kongonareo. Reo kongonareo kely atidoha. Mampiomehy anahy, mampalahelo be, satria reo no mifaty voalohany indrindra. Hiakatra anie ny vidin'ny vary, hiakatra 5000 ariary. De tadidio zay fa reo ny andeha alohan'ny olona rehetrarehetra. Hiakatra ny ihany, hiakatra daholo ny vidim-piainana. De iza ny andeha amin'ny olo alohan'ny olona rehetrarehetra? Fa efa niteneniko anareo rehefa mangataka asa ao aminareo ao de aza mena. Nareo mahay manao indépendant nareo. De manasa sasao ny lambanareo, ataovy ny sakafonareo, manaova mahaiza mikarakara ny tenanareo. Tsy reny olona tsy fatin'olona ohatry ireny no tokony hiditra ao anaty tranonareo, tsy fatina kongona ohatry ireny no tokony hiditra ao anatin'ny tranonareo. De aza mijerijery, aza manome fo any olona namaritra tanindrazana tamin'ny koveta sy tamin'ny t-shirt, fa ils méritent leur sort. Ny zavatra nataony de mériteny tsara mihitsiny. Aza marary fo mihitsiny fa jerevo. Na de ny zanako ara marary, samy ihany, aleo mijery ny zanakanareo. Toy izay mijery ny zanany. Hoe andeha hanampy an'ireny, aza manampy intsony mihitsy ny firo any. C'est comme ça, hein. Ny anahy na havana na tsy havana, de rehefa ohatr'ireny de firako. Misy cousine anay zay nampiako foana, nampiako foana zao hoe cousine aza ampio, ampio. Non, tena ny te hisisisika any. Da na mangataka any amin'ny président tena. Da na mangataka any amin'ilay olona nampiditra tena any amin'ny farankizo. Hatramin'izay tena aty amiko pory foana mangata-bola. Nefa tena raha tsy mijery ny situation tena rehefa avy eo hoe ay, ne ito neka tsy mety aminahy e. Fa mbola misisisika fa hoe nahita vola kely a 5000 ariary de tazomy ihany ny 5000 ariary. Zahako tsy hampiditra vola ao anatin'ny trano tena intsony na isam-bolana na isan-taona. C'est comme ça, hein, c'est du mioty. Miassume ny zavatra nangana ny fidiny tamin'iny, de miassume ny zavatra nataony koa. Nassume ny halatra nataony miaraka amin-dry le andry amin'ny olona firifirifiry ina moa karapanondro hoe impolo kely izy andeha hifidy amin'ny karapanondro anankiray. Miassume. Hein, miassume ny hosoka. Assume pour ao. Fa aza ty mihitsy ny aza ty amiko mihitsy ny hoe Cynthia ampiko izy za. Za tsy manampy ampiko izy zoky, tsy misy manampy olona maniny amaniny. Namaritra ny lohany atidohany tamin'ny koveta sa namaritra ny atidohany tamin'ny t-shirt sy namaritra ny atidohany tamin'ny vary mitsangana 5000 ariary, 50 000 ariary. Am'le côté le mangalatra. Tsy non, na fianakaviana ara de firako. Za tonga de tsy mijery akory ny rehefa vao mangataka aty amiko aty reny, asa mena tsony mihitsy fa jerevo. Nareo fa hitanareo tsara fa nareo le nitaky ny zo anareo hoe mandeha taky ny zo anareo de pacifique. De ina nataon-drareo taminareo nilahatra pacifique? Tokony zareo no nandeha namono anareo voalohany indrindra, ny zesta be hoe andeha hamono. Satria hoe omena pouvoir kely. Reny tsy tsara omena pouvoir plus. Fa alao ina any amaniny, ina any amaniny tsy godingidina any. Aza mieritreritra mihitsy hoe: "Ah, Cynthia, tsy mety ny fomba fisainao et tout, tsy chrétien zany." Aza moa chrétien, je suis pas chrétienne. Donc ny olona ohatry reny a, tsy tsara ampiana, tsy tsara ampiana mihitsy, fa ampio ny zanakanao, ny zanakanao ampio, fianakavianao ny ampio, ny vadinao eo akaikinao ny ampio, ny tenanao ny ampio, ampiakaro mihitsy ny ara. Bonne nuit à toi aussi, bonne nuit ma chérie. Followers forever, thank you. Bonne nuit les followers aussi. Bonne nuit les copains et les copines ozy izy ny Razafindrazaka Fanomezantsoa. Cœur sur toi, cœur sur toi. De ohatr'izay fa de toutes les façons, efa nyteneniko anareo, 21e siècle, soit c'est spirituel, soit ça l'est pas. Nous rentrons dans l'ère du Verseau, de io zavatra rehetrarehetra ataony zareo io tsy maintsy mirétablir. Ny olona manao zavatra malokaloka tamin'ny ère du Poisson zareo ny afaka nanao an'izany, fa am'izao a, iova daholo ny donne. Hitanareo tsara ny fandehanany Afrika, ny fandehanany Sénégal, ny fandehanany Sahel manontolo e, Burkina Faso, Mali, hein, Niger, hitanareo daholo. Hitanareo koa ny fandehany ao Bénin ao koa, mbola hisy koa, mbola hipoka koa, nefa reny ny hoe tena hoe nahazo ny alalana be ny président, hein, nahazo alalana be miaraka amin'ny vazaha, fa milefy mile mihinany tsy fihinany ihany, ary mbola voanomboka ny jeu, manomboka ny game ao Bénin, de efa manomboka koa, efa ao anatin'ny mielakelany ao Sénégal. Jerenareo tsara, tout se rétablit, verina daholo ny ao ny any Niger, raha tsy diso, sa ao Burkina, sa ao Mali, ko ao Mali ka asiana isy satellite ikouvrirany téléphonie. Enjana be ne zany e, enjana be ne zany e, zavatra tsy natao vazaha ao anatin'ny firifiry taona zany vitany zareo ao anatin'ny taona na 2 taona, même pas 1 taona zay. Enjana fa tsika no mianahana, tsika mbola tsy mahafantatra hoe inona ny tena tokony atao, sa tsika no efa diso mitsatsaka loatra, sa tsika diso pasifa loatra, sa tsika diso inona loatra. Zay de tadidio tsara zay hoe mila mitsangana tsika. Matoa ny vidéo ako signaleny zareo be dia be, raha nareo no nahita, za mbola tsy nahita hoe vidéo any olona zany hoe voasignalé zany. Normalement tokony hoe any amin'ny 1000 personnes, 2000 personnes, 3000 personnes no tokony mahita ny live ko isaky mihetsika. 300 personnes fotsiny no mahita anazy. Satria maninona? Satria atahorana za. Signalena daholo ny vidéo ako rehetrarehetra, de mody le hoe za miteny ratsy. Tsy le za miteny ratsy ny tena problème reo, fa za le miteny marina, ary le manondro am'le tena marina hoe io. Hitanareo, mpitseriko mihitsy le voamaso io hoe io. Fa aza mieritreritra, aza ahodikodika intsony ny loha, fa jereo tsara hoe io. Aza ahodikodika intsony ny fomba fisainana, fa jereo tsara hoe io, va droit au but a. De io de anjaranareo mamakafaka hoe ahoana zany ny alako eo anatiny io. De rehefa ianao tsy takatra an zareo, de ianao lazany fa makorelina, de lazany fa ina moa, lazany fa adala, de lazany fa zao rehetrarehetra zao. Non, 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 satria tsy takatra an zareo ny zavatra teneninao, satria izy a de intellectuellement plus limité que toi. De rena manao ohatry reny ny foza, manao ohatry reny kely atidoha be loatra, tsy mahay mivelatra le fomba fisainana, voapepy loatra. De rehefa voapepinao izy, lasa dala. Zay ny atao hoe la clé de la maîtrise: tu maîtrises tout ce que tu fais. Kokoa alefa foana, fa zany resaka aparitaka voany be manaiky le Malagasy mahery be le dara am'ireo indrindra, fa lehibe ndrareo tena hita mihitsy ny hoe midara, satria hitanareo raha ohatra hoe ianao, raha ohatra fotsiny ianao fantatra anao fa misy fahoriana, avy nisy ny Stade Barea, nisy fahoriana, mbola notohizan-dry zareo ny fety. Tokony tapahana daholo tamin'ireny a ny fety rehetrarehetra, fa mpamosavy no mandeha rehefa misy ny razana maty. Taiza nareo mbola nahita ny sinoa zany ara? Tsy mandeha am'izany rasa nefa sinoa tena hoe rehefa ohatra zao hoe misy fahafatesana ao aminao ao, de rehefa miandro faty a, de miloka feno zavatra be dia be, manao tsy manao fety zany a, fa mifanena daholo ny rehetrarehetra, misotro toaka, miloka, mifaka mifampiresaka daholo ny fianakaviana rehetrarehetra sy ny voisin rehetrarehetra, fa tsisy mandihy. Hoe mirahira aloha iny a, azo tamin'le fivavahana kristianina, fa tsisy mandihy na any amin'ny vazaha raha tsisy mandihy, fa ny zareo ihany ao mandihy sy mitsinjatsinjaka. De culture aninona moa zany mandihy sy mitsinjatsinjaka zany rehefa misy ny maty? Tsy mpamosavy ny mandihy eo ambony fasana. Donc non, je retire rien de ce que je dis, tsy mi-retire mihitsy aho, fa zay e, tsy mila pasifika ny fanafahana olo, tsisy zany kobondry tsara mihitsiny, tsy lamboto. Mazava ho azy fa iomezana fotsiny zay pasifika anareo eo zay mihitsiny. Hitanareo, nisy bandy kely nandefa nahako an'le hoe resaka le hoe andoantsika no manifestation tsy tiana, de tonga de ny candidat CD no niteny: "Ah, tsy misy manifestation zany, fa tsy nanao zany zay, tsy niteny an'izany zay, nanao an'izao zay, tsy zay no mitondra an'io."